Atolotra antsika hatrany ny arahaba feno fitiavana ary namana malala amin'izao fihaonantsika izao. Miaraka eto, mahatoky amin'ny fiarahana mandray ny hafatra avy amin'ny Tenin'Andriamanitra. Mihodinkodina ao anatin'ny talenta ihany isika, talenta sy ny fotoana izay nomen'Andriamanitra antsika. Na dia talenta iray monja aza, ampiasao fa ampitomboin'Andriamanitra. Izao no voalaza amin'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko faha-25 andininy faha-25 ka hatramin'ny 27. Dia natahotra aho ka lasa nandevina ny talentanao tao anaty tany. Indrisy, indry fa lasanao ny anao. Ary ny tompony namaly ka nanao taminy hoe, Ry mpanompo ratsy sady malaina, tokony ho nampanana volako tamin'ny mpanana vola ianao, ary raha tonga aho dia ho nandray ny ahy mbamin'ny zanany. Io fanoharana io dia fantatsika tsara fa misy olona manankarena nome nanome talenta ny mpiasany, ny sa- indray nomena dimy, indray nomena telo, indray nomena anankiray. Le nomena dimy a dia nampiasa azy ary dia nitombo avo roa heny, le nomena telo nomena nampiasa azy dia nitombo avo roa heny, le nomena iray kosa nalahelo fa ohatran'ny hoe kely ny nomena azy dia naleviny le izy. Rehefa tonga ny tompony dia niteny, aiza daholo ny tanety? Dia faly ery le nomena dimy, nanome azy rehetra rehetra miaraka amin-janany. Le namena telo, nanome azy rehetra, fa le nomena ray kosa dia nalahelo sy nipitrapitra. Ray fotsiny mba nomenao ahy. Dia naleviko le izy. Lasa le izy. Tsy ny Tompo dia nalahelo le tompony. Ry mpanompo ratsy sady tsy mahatoky, ny talentanao izay nomena anao dia nalevinao, tsy mahatoky amin'ny fampiasana ny talenta ianao. Tokony mba nomena ny mpanakalo, nampitomboina dia nitombo, nitombo ary dia nisy tombontsoa azo tamin'izany talenta izany. Ry namana, ampitomboy ny talenta izay omen'Andriamanitra antsika. Samy nomen'Andriamanitra, samy nahazo avokoa isika rehetra. Nomen'Andriamanitra talenta ny tsirairay avy. Jereo ange ny fiangonantsika e! Vitsy foana ny tena mampiasa ny talentany sy amim-pahazotoana amin'izany talenta izany. Tsy tsapany ny andraikitra izay nomen'Andriamanitra azy. Mieritreritra izy fa kely dia kely ny azy. Noho izany dia tsy afaka mampiasa ny talenta izay nomen'Andriamanitra azy. Tsy mba manampy ny asan'Andriamanitra izy rehefa antsoina hivory, hanao asa fitoriana. Mialangalana izy ireo. Ireny sokajin'olona ireny dia tsy manana afa-tsy talenta tokana ary tsy afaka mampiasa izany talenta tokana izany eo amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Eo am-pikatsahana ireo zavatry ny fiainana amin'izao tontolo izao dia very ny zavatra ho avy sy ny fiainana mandrakizay. Ry namana, ry mpihaino, mpanaraka izao, mpijery izao fandaharana izao, tena iankinan'ny famonjena antsika ny fampiasana ny talentantsika. Ny talenta tsy ampitomboina dia maty ary tsy hitondra tombontsoa ara-panahy ho an'ny tsirairay avy izany. Tsara ny mandeha mivavaka fa tsy ampy antsika ny mihaino ny tenin'Andriamanitra fotsiny. Ilaintsika ny mampiasa ny talentantsika. Misy teny ozona mihitsy ho an'ireo izay tsy mampiasa ny talentany, hoe ario any amin'ny maizina any ivelany ny mpanompo tsy mahasoa. Any no hisy ny fikitroha-nify sy ny fitomaniana. Tokony hiasa hiasa ho an'Andriamanitra ny lehilahy sy ny vehivavy, ary ny ankizy tokony hisy mpiasa zato aman'arivo aman'hetsiny an'alinaliny ao amin'ny fiangonana anankiray, amin'ny toerana anankiray mba hanao ny asan'Andriamanitra, ary hampiasa ny talentany araka izay nomen'Andriamanitra azy. Fifaliana ny mahita ny olona rehetra rehefa tonga ny atao hoe asa fitoriana ny filazantsara. Ny sasany mitaona seza, ny sasany any amin'ny vavaka, ny sasany mandray vahiny, ny sasany mandray an-tsoratra, ny sasany mitory teny, ny sasany mandika teny, ny sasany mizara fanomezana, ny be dia be. Mahafinaritra ny mahita an'izany. Ary saiky ny fiangonana rehetra, ny zanak'Andriamanitra manao an'izany asa izany. Fa izao, ampitomboy hatrany mba ho tombontsoan'ny asan'Andriamanitra. Tanteraka aminao izany, ho voarainao izany, ary hitahy anao Andriamanitra. Hivavaka isika. Tompo tsara, misaotra Anao izay nanome lesona sarobidy Ianao. Omeo hery izay mba hahafantaranay ny talenta izay nomenao anay, ka hampiasa izany talenta izany mba ho tombontsoan'ny fanjakanao sy ny asanao, ho tombontsoan'ny fiangonanao. Tahio izay tsirairay avy, amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.